Zao no ataoko anareo hoe aa raha vao tsisy zanak'Andriamanitra no mitondra dia zanak'iza? Zanak'i devoly. Ka zao le izy, izay no tanjon'ny sasany, izay no nahatonga ny kabariko tao amin'ny Arena Manga raha irinareo an, tsy atao hoe indraindray ny ato anatintsika any an no misy be fialonana, indraindray ny ato anatintsika any an no fahavalontsika. Eto ka aty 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 aty. Atolotsika, za moa dia mpanohana tanora, izy an, ve le io azafady? Ie, mpiana ve? Ahoana? Izy an no nahazo voalohany tamin'ny copie-coller tao Tsaronenana, tsika no nanohana azy tamin'izany fotoana izany. Tiavantsika mirevodrevotra. Mankasitraka tompoko. Izy indray an dia niara-nanao baka tamin'ny zanako izy. Dia anisan'ny nahazo loka le falifaly reny, nahazo tablette sy sisa dia mba mamaly fitia koa izy an! Izy moa mpiara-mihira aminy Cynthia, Kaida, dia ato aminy koa ankizitsika eto amin'ny boriborintany fahadimy an! Tsika manome sehatra ho an'ny tanora, be dia be ny artiste nanantona ahy. Hoe aleo mba hira non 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 zay aa aleo any ny ankizy any tanàna no antsointsika reo izy anakidimy a hanao an'ilay hira ataontsika ato ato nareo a kisakisaka kely aty le Mba mangataka an'le musicien ao azafady mba makelikely. Ao tsara ve boriborintany fahadimy? Ohatran'ny malezilezy be izy zany a. Oa, andraso aloha io osa, andraso aloha fa karaha tsy ampy tabataba kosa aloha, aleo za romotra mihitsy e! Naivo a! Ô Naivo! Ô Naivo i! Ahoana? Ok aloha mba re tsy mijery anah fotsiny. Ao ve? Ao aloha mba manao kely e. Asiana répétition kely. Naivo a! Naivo a! Andraso aloha, ok aloha, aleo hifaninanana ilay zavatra. Azafady fa, azafady kosa ry Yonsa fa tsy mety. Ze maresy mene le Zaho a, zava-dratsy. zaho a, Naivo A a, atsy, ilany a droite a, Naivo O a, ilany ampovoany tsa, Naivo I a, ary à gauche a, ze maresy amle ampovoany sy ny amy sisiny amy sisiny andeso gastro anaty anaty nofy. Eh Allah ato a, anaka ato a, any Cynthia Raja very, ialahy manao Naivo A, mamaly ny ekipa Allah. Ao, Pale, hita ny havany eto tsika. Pale, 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 nena Naivo A, Naivo O, nenazy Naivo A, ne Cynthia Raja Naivo I. Hop, kona, ti, ta, tu, tu. Naivo A! Naivo A! Naivo I! Andraso aloha tsy mety, mijabaka nenah ialahy, tsy mety, azafady eh, Andriamatoa Filoha fa. Tsara hoe mitsisoka kely zany le asa akaiky kely aloha. Tsy mety fa jabalina nenah. Lasa sady tsisy dia lasa ao mandeha aloha ary. Naivo! Naivo! Naivo i! Ohatran'ny efa maresy tsika. Ndao ary e! DJ! DJ! Numéro firy? Tena 13 taona ny tenako a, dia efa nikabary. Tao amin'ny Rasalama ny fifidianana fifaninanana kabary dia izaho no nahazo voalohany. Pasteur Andriamanjato no nitsara ary tsy ataoko tompokolahy satria akademisianina. Dia nanontany ahy ny tao amin'ny rnm tamin'izany hoe inona ny asa ataon'i Naivo kely rehefa lehibe. Dia namaly azy aho hoe hanao député ohatran'ny pasteur aho. Dia mimeme daholo le olona teo hoe an, zany député zany nge fidina e! Fa miasa, dia hoy aho hoe ny papako niasa tao amin'ny domaine, dia aleo za hiasa any amin'ny domaine. Dia miandry polisy tompolahy tompovavy, sady niasa tao amin'ny domaine aho koa anisan'ny cadre tao no ankehitriny dia solombavambahoaka ny Madagasikara ary filoha lefitry ny faritanin'Antananarivo. Izany laharana voalohany izany dia ny tiako tenenina aminareo, miainga avy amin'ilay tenin'Andriamanitra hoe finoana, fanantenana, fitiavana, fa ny fitiavana lehibe indrindra. Ny fitiavana lehibe indrindra dia efa teo amin'ny mandahako anankiroa teo aloha, izay foana no filamatra. Satria raha atambatra niaraka tamin'ny tetezamita, efa-taona ASAT, senateran'ny tetezamita. i mandat indroa teo. Ny fanantenana moa dia Antsinala Fanantenana no vadiko dia io fikambanana Fanantenana io dia efa niainany hatrany an-kibon-dreniny, mety tsy katehaka izy tompolahy tompovavy. Fa ny amin'ity indray mandeha ity kosa no angatahako amintsika rehetra amin'izao fampielezan-kevitra izao dia ny finoana. Niniana natao tamin'ny teny malagasy ilay izy satria ilay hoe iray. Zahako mpikabary akademisianina 12 ny boky efa navoakako. Fa zao, rehefa ny vazaha no nilahako aho, dia tsy ko miteny gasy izy ary nakaramako mpandika teny mihitsy aho mba hikaraman'ny ankizy. Fa rehefa izaho kosa no mila azy, mba hamoly R kely ihany aho koa, mba hiteny frantsay kely ihany. Tiako apetraka amintsika hoe tsy tongatonga foana io laharana voalohany io tompolahy tompovavy fa io ny lohany fa torambony. Raha tamin'ny taona 2013 aho no nirotsaka solombavambahoaka dia 31 izay nifaninana. Ny 27 tamin'ireo dia mpikambana teo amin'ny tgv avokoa fa rehefa tsy tafiditra tao anaty liste izy dia nanao indépendant avokoa. Dia niteny aho tamin'izany hoe, Aa, ho sahirana isika akia raha ohatra ka laharana fahavalo hahazo fahavalo eto isika. Raha laharana fahafiry fa rehefa hisintona ny laharana dia aleo isika mba laharana voalohany mba ho hitan'ny rehetra, laharana voalohany tamin'izay fotoana izay. Ary voalohany rehefa namoaka ny teo amin'ny CES. Tonga indray ny 2019 dia Madame Kirikavy no liste fahatelo dia niteny aminy aho hoe aa aleo a malarana fahadimy no alaintsika fa ny roa dimy ihany dia hay eto am-pinoana aho a vao nisintona izy a dia boriborintany fahadimy fa saingy laharana fahadimy tsika tamin'ny teo ary le candidat faninana amintsika amin'izao efa rentsika 2000 mahery ny elanelam-bato tamin'izany tompolahy tompovavy ny antsika tena Fa tamin'ity kosa, vao za moa amin'ny dimy maraina tsy maintsy mifoha, zay ny fiainako ka mba tianareo fantatra, vao mifoha dia mivavaka aloha, dia vita ny vavaka dia mikotrana kely eo aho a, dia makamaka aina, dia misakafo maraina, miakanjo sy ny sisa, dia manatitra mpianatra, ireo zanako ireo a, hatramin'ny roa taona ka hatramin'izy efa troisième année a, tsy maintsy aterinay ray aminà sy vady foana. Fa zay vao vady nataonay tamin'izany. Dia rehefa niteny aho tamin'i madama hoe firy ny numéro tadiavintsika, fa ny ankizy niteny hoe aleo mba numéro trois ohatran'ny président. Sasany niteny hoe aleo mba numéro deux fa avy ela. Dia izao no nataon'i madama hoe aa aleo numéro un hozy an, fa itsika hisokatra amin'ny rehetra Tsy misy zanak'i président, tsy misy zanak'i dada, tsy misy zanaka hafa, tsy misy zanaka mapar, fa isika rehetra araka ny président Rajoelina dia numéro un no tadiavintsika. Dia nantsoiko i Sefiatsy hoe miresaka izay mivady hoa, efa tonga any ianao hoa dia numéro un ny alainao. Dia izao no nataony hoe, ka izy ity, izy moa tsy mahalala ny vazivazy fa izy somary matomatotra izay ihany, inspecteur des impôts izy io, pilote koa izy io, be dia be ny talentany, izy chef de centre teto amin'ny boriborintany fahadimy nandritry ny dimy taona, conseil technique koa izy nandritry ny 10 taona, izany hoe olona azoko antoka mihitsy, efa intelo nesorin-draharaha izy tamin'ny resaka politika soloin'ny hafa, fa raha mbola Raholdina Raholdina hoa tsy miala eo ianao. Dia izy mbola hitantsika ao. Note, décision, arrêté, soloina fikambanana tsy tononiko eto fa za rehefa arovako dia arovako. Dia io izy io zao a ho député atsy ho atsy hiaraka amiko ihany koa. Dia tsy nino izy. Za ve hozy io ve président mbola sintonina e. Zay ny tononao fa rehefa nisintona izy dia numéro un ny azony. Dikan'izay zany an, iray ihany tsika rehetra. Ny olana saika tsy nanaovako politika tompolahy tompovavy an, dia za tsy dia mahay mitsara velatsihy. Zay no tena olako. Zay no itovizako amin'ny zokovavy Lalatiana Ravololomanana. Za rehefa faly an, dia hitanareo faly eny. Rehefa tezitra dia tsy mahay manafina hoe tezitra. Fa za koa dia olona mahitsy. Ary izay no entiko amin'ity fampielezan-kevitra ity hoe aleo amin'izay tsika mba hahitsy ny fijerintsika. Ny olana tamin'ny fanaovana politika teto hatramin'izay tompolahy tompovavy dia izao. Rehefa tonga ny fifidianana dia tonga daholo ny olona rehetra, lasa tsara fanahy daholo ny mpanao politika rehetra. Io moa tsy maintsy misy ny lany, tsy maintsy misy ny tsy lany. Rehefa tonga ny fifidianana dia tambatambazina daholo ny olona rehetra, ampanantenaina izao rehetra rehetra izao. Mpikabary am-panambadiana dia misy ny olona rehefa anontaniana rehefa hanambady ianao dia tamin'ny malagasy hono rehefa manambady dia omena machine dia mahery ilay lehilahy aza matahotra ianao e fa omeko anao ambaky ny gare e nefa machine fanjairana no resahina ka itsika tsy ampanantena tsy misy dia mbola nisy indray niteny ihany hoe aa député zany nge tsy mpanao lalana fa mpanao lalàna e. Dia izaho anisan'ny miady an'io hoe sady mpanao lalana no mpanao lalàna. Ny tiako apetraka amintsika rehetra dia izao, tazako eto an, ianareo an, antoko politika sy fikambanana samihafa, raha misy tsy voatonona dia ilako tsiny, ilako folo, ilako 7. Atonoko aty hitako eo ny UNRRM, Union Nationale pour la Réforme, Refondation et la. Construction de Madagascar, Asitsika mitsangana Madame Véronique no filohany dia havantsika tompoko a! Mankasitraka anao Ramatoa Filoha anao. Hitantsika eo koa ny fia isika fikambanana miaraka amin'ny Andry Rajoelina tsitsika hitsangana dia havantsika tompolahy tompovavy. Efa eo akaikiny eo ihany koa ny tim mifampijery dia havantsika. Tompolahy sy tompovavy. Tazantsika tokoa ny TMH tiavantsika tompolahy tompovavy. Tazantsika ao koa ny ProNR raha tsy diso aho tiavantsika tompolahy tompovavy. Tazantsika ao ny CCNR. Tazantsika eo koa ny association miel, tiavantsika tompolahy tompovavy ary ataontsika tehaka mirefodrefotra satria tena mamy tokoa fa anisan'ny tamin'ny dimy sasany maraina ireo nanondraka tantely niarahatsa tamintsika teto. Eo ianareo mpanolotsaina ny tanàna. Arahabaina manokana ianareo a dia mianadahy mba angaviako mba hitsangana tompolahy tompovavy tiavantsika mirefodrefotra anankenina izy ireo a afaka mipetraka tompoko ireo no mpanolotsaina tanànantsika ary Tazako eo koa Andriamatoa Délégué boriborintany fahadimy a, tantely a, na mamy aza hono ny siramamy hafa ihany ny tantely a, dia havantsika izy a, eo nareo a, filohan'ny animatrice eo Mamanety a, dia havantsika avy eo amin'ny tgv a, ao daholo nareo animatrice rehetra, ao nareo mpikambana tao, tazako eo proviseur, tazako eo tale, tena ialako tsiny ialako tsiny, eo daholo nareo namana rehetra. Soavaly taky ny ketsa, na sorotako taky ny volo, na kolafiny taky ny akondro, na tsipiriany taky ny didin-tsavony, fa Naivo moa kabary eto da ataoko mandeha ho azy ohatran'ny karatry Naivo, arahaba tompokolahy salahatra tompokovavy. Izao fahitana antsika rehetra eto izao no ametrahantsika velirano sy dina eto. Ny hoe ho boriborintany fahadimy filamatra ny boriborintany fahadimy tompon-tany. Boriborintany fahadimy mifankatia ny boriborintany fahadimy tompolahy tompovavy ary boriborintany iray hina isika rehetra. Tsy hisy intsony averiko ihany fa ny tenako no tiako milaza aminareo fa mbola tsy tgv tamin'izany fa fampisainka dia ny tenako no anisan'ny nilaza tamin'ireo fotoana ireny hoe tia mba antsika miaraka amin'ny président Rajoelina satria tamin'izany an tsy hamoa fotamandry an fa misy hoe miaraka amin'ny ankolafy atsy ny ankolafy ary dia hoy aho hoe tsy asiana ankolafiny fa isika miaraka amin'ny président Rajoelina. Efa taty aoriana amin'ny maha mpikabary ahy koa dia mbola izaho koa no nanolo-kevitra tao aminay hoe Tsy maninona, tsy asiana iza n'iza intsony hoe zanaka amam-para, zanak'i dada, f'isika rehetra hiaraka amin'ny président Andry Rajoelina, dia natao mihitsy hoe esory le président aloha fa tena hoe i Andry Rajoelina. Tiako tenenina aminareo izahay ireo, izay rehetra rehetra tena mpinamana ireo, izay moa ny dikan'ny elah, firahalahiana, izay ny foto-teny. Efa zay samy zay ny olona dia mifampiantso amin'ny anarana. Eto aho manaja an'i Madame Lalatiana rehefa miresaka eto hoe hoe Madame Lalatiana congé fa rehefa izay dame eo dia Naivo a! dia Lalatiana. Ohatr'izay koa, ianareo angamba miantso ny président efa nitondra anay Raholdina na inay. Ary izay no safidiako manokana ity ity hoe aleo tonona ilay anarana malagasy Naivo satria izay tompolahy tompovavy no napotrapotra ahy. Tsotra ny teniko eto manaraka azy. Isika efa nandresy ary isika taranak'io mpandresy fa zao izay efa lasa retraretra tany an dia aleo ho any an fa ndeha tsika tompolahy tompovavy araky ny teniko hatrany amboalohany hoe compte d'état d'ouverture aho ko aleo tsika hiara hiasa mba hampiroborobo an'ity boriborintany fahadimy ity ary tsy eto tsika miaraka tsy hoe vita ny 29 za manam-pinoana Finoana lehibe a, fa ho azo tsika mpilatsaka koa io dia efa miarahaba anao sahady Monsieur le député. Fa tsy mbola nisy, tsy mbola nisy mbola tompovavy nijoroako vavolombelona anareo alohan'ny hamarako ny tenako ka zavatra nirina hivady, zavatra niriko tao amin'ny fiainako ka nentiko tao am-pinoana na dia mafy dia mafy aza ka tsy azo. Ary zany tany an-kibon-dreniko aho dia efa mpitolona. Ary tantaraiko anareo zany, tany an-kibon-dreniko aho dia efa be mokon-doha. Tany an-kibon-dreniko aho dia efa ravavana. Somary bata lehilahy ihany aho. Zay no mahatonga anah miteny miadana io. Valo vavy, iray lahy ny zanaky ny dadako sy ny mamako. Fa reny Raholidinina hitanareo reny an, Dia zanaka mapar. Papako moa somary bogosy noho zahako a, dia vitsivitsy ihany moa zany antso avadiko a, ny lehilahy fidèle loatra angamba za tsy fidèle razanapira akory fa raivo Raholidina satria zao eny Raholidina avy Ambatolampy a, administrateur mpitsara zanak'i papanay tamin'ny vadiny teny aloha fa zao valo vavy iray lahy zay. Dia mahagaga tokoa an! Efa bevohoka lahy mamanay an! Dia tsy azo foana. Dia narary tany amin'ny kibony. Zay fjkm fa tsy Jesosy mamonjy. Dia papanay hono an, lana tsiny aminareo vehivavy no misy ata. Variana tany amin'ilay zanany lahy tany amin'ny maitresse-ny tany an, itoerany amin'ireny zanak'i mapara ireny. Dia natoron'olona hono mamanay hoe. Fa inona ny problème nareo nao za vadina sekretera mpanjakana vadina jeunette za ozy te hiteraka lahy fa za ozy misy anona natao radio tsisy nita de natoron'olona izy hoe andana makany am Jesosy mamonjy a fa misy fanasitranana ao izay no naha Jesosy mamonjy anay de rehefa tonga tao amle pasteur Raseta hono izy monsieur le président filankevin-tanàna de zao no tena inona no tadiavinao ny tany Raha mamirapiratra moa ny soronao amin'ny papanay an, fa izy tia volamena zay, dia izay no tavy koa fa rehefa manao volamena izy dia tombo ny fahasoavana. Tia mamory anao madama hozy izy an, so za hozy hivavaka eto fa za mba te hiteraka lahy. Dia nametrahany ny vadiny tanana izy mivady dia pasteur Sety, manala ny finoana hozy an, fa hiteraka lahy ianao. Dia tonga tany amin'ny papanay dia mezana fa telo volana taorianan'iny aho bevoky mamanay, bevoky-nahy. Rehefa ho teraka izy tao Ambondrona ny tranonay ary misy trano ao dia tsy haiko teraka any amin'ny clinique fa vao nidina ny tohatra dia teraka vaky ny randohany dia teny amin'ny tohatra izay ilay nataoko hoe mpampitolona aho Za tonga zaza mieritreritra hoe didina aty vary dia mitolona dia nampidirina tao amin'ny efitra tao. Fa miara-marina dia tonga ny pasteur an'i Jesosy Mamonjy vavaka tao dia nantsoina le rasazy dia toa fa saika maty mamanay a, velona soamantsara. Folo minitra taorianan'io vao nanontany le anona malama io sa vavy le teraka mamanay ny famonjena satria efa zaza 16 no navoakany. Dia jerena nony jerena nony avy eo lahy nandindihy daholo ny tao ary dia nanao hira faharoa ny Jesosy Mamonjy hoe misy hery eo amin'ny ra. Hainareo ilay hira hoe misy hery, hery vaovao. Dia iny nangalana ny anarako hoe Raholdina Ranaivo, hery nantsoina. Satria nantsoina aho koa nirina aho. Dia eto koa miteny anareo hoe marina ny teny madamako io an! Efa betsaka ny minisitra niantso azy ho atao conseil technique, natao SG, natao dircab, be dia be. Izaho miresaka aminareo io an! Za angamba mpanao politika nandà seza be indrindra. Intelo natao minisitra aho. Rehefa mivory ve tao amin'ny Arena ve na Petinareo dia sasa mpamombaka za no miditra za no aoriana fa en tout cas za député ihany ary mbola nanome lesona na iza faly na iza tsy faly hoe rehefa député no mamety anao a. dia mijanona député a! Député no tadiavinao a dia mijanona député, efa ministre ianao a dia mijanona ministre fa tsy vonjena doly zao zavatra rehetra rehetra zao, andraha ministre, puis député, afaka ampitso indray sénateur dia izy na ary ty ty fa ny ahy Raholdina dia mijoro. Teny tamin'ny président Rajoelina aho, za président a, teo zay e, azonareo coupena zany, nanontany président hoe inona ny teny hoe Za sady hanao minisitra no hanao député, iny teny hoe za no amin'izao, mboka ovaina ny fanaovana politika fa tsy misy kitiky takidoha eto akory hoe na mpaminany na maquevera ka hainao daholo izao zavatra rehetra izao. Nefa anareo boribory tany fadina fa rotsaka député aho ary za tsy hanao minisitra manam-pafatoko. Tsy hoe any indray ny tsaratsara dia leoleo ary aloha na hoe ah fa leoleo ministre fa efa mananona fa aleo aloha hanao député indray manaova ny ohatry ny à Maurice e! Za nihaona tamin'ny filohan'ny antenimiera maurisiana vao haingana ny anazy a melohana député daholo ny ministre député ny praiministre ary ny praiministre manendry ny filoham-pirenena ka tena anareo rehetrarehetra aho hoe Matoky io Ramatoa Veronica, Andriamanitra mandahatra an'io, efa fantany hoe mbola tsy tokony ho solombavambahoaka izy mpanolotsaina ny tanàna. Io i i Madame Lalatiana io, izy anisan'ny zokibe fangalako hevitra, izay dana re sao dia velona roa mpinamana foana fa misy fotoana miady hevitra tena masiaka be indraindray fa indraindray koa tsara fanahy be. Fa ny tiako tenenina aminareo hoe izany no ilain'ny firenena amin'izao tontolo izao. Tsy mila mpanao politika mpiatsara velatsihy intsony tsika. Mila tena ny hetetam-bahoaka no entinao. Efa miteny ny vahoaka hoe ahenao ny vidim-bary dia aza menamenatra fa nenamaso mahafaty fa nenamasaka mahavelona. Aza asiana henamaso. Impiry aho natambatambazin'ny HVM. Olona telo izay toko aminareo teto tambatambazin'ny HVM. Izaho Tompolahy Maurice Tsibona, Pierre nomena deux milliards izay Pierre tsy nandray. Za tsy hiteny hoe anona fa hitanareo ny tohiny. Impiry ato amin'ny assemblée ampahafantariko anareo eto zany. 500 millions, quatre quatre nomena anay dia ireny natonga ireny mampara deux, mampara trois. Tsorina aminareo. Corruption ny tao. Lasa ny tompon-tany amin'ny Bianco, tsy hita maty tsy hita velona ny valiny. Tsara fantatsika rehetra rehetra izany. Izany no tarika 73 députés. Betsaka amin'ireo ministres ireo, betsaka amin'ireo mirotsaka député ireo, nisisitsisika tary, intelo nitorahan'ny olona bomba tranony ny faty fa mbola ity tany ao Raiko malala raiso ny tanana. Ny marina tsy mba lany. Ary eto aho dia aleo tsorina ny marina fa tamin'ny 2019 dia sahirankirana izahay teto satria ratsiratsy ny vokatra tamin'ny premier tour sy deuxième tour. Madama moa avy eny faritra Ambohimalaza Ambohimanandray, za faritra Ambohitsotra aa mila olona satria ny olona aty amin'ny boriborintany fadimy saika avy any avokoa matetika Vakinadina sy Vakinankaratra trano dia natao deuxième liste madama. Potika ny tim teto Lalatiana ny tim resinay nareo teto efa saika porofo zay mivadika de nantsoina reo olo tim fa ny tamin'ity kosa de gaga zahay gaga hoe ahoana ary zany sasany mivady ny délégué izy candidat sasany aty ministre ny ary président fa nony tonga tao aminay mivady de hoe aa tsy mety fa Mpivady nareo dia nareo mianakavy daholo ve eh? Ohatrohatr'izay ny henoko tany aa vaton-dRaholdina ihany no vaton'i madama tsy mitovy ka zay no tantaraiko hoa mba tokony fantatrareo hoe tongava ihany mifidy fa be dia be ny teny hoe ianao nge efa lany e fa i madama tsy haiko taonina anay ka rehefa tsy hanao aminy madama dia aleo matory maraina non aza ataontsika amin'izay fa io no teneniko foana tao amin'i Jesosy mamonjy Misy moa miteny hoe lasa Jesosy komondro nareo za raha rehefa miady a de zao ny anay io io pasteur io efa mandraoka devoly hono isaka mielaka tsy sakitsitsy a ka zao no ataoko anareo hoe aa raha vao tsisy zanak'Andriamanitra no mitondra de zanak'iza zanak'i devoly Ka zao le izy, izay no tanjon'ny sasany, izay no nahatonga ny kabariko tao amin'ny Arena Manga ny renareo a, tsy atao hoe indraindray ny ato anatintsika any no misy be fialonana, indraindray ny ato anatintsika any no fahavalontsika, ka ny tanjontsika, ho porofointsika fa. Fa na tsy madama aza teo amin'ny deuxième liste tsy maintsy poa-droa-tsika tompokolahy sy tompovavy. Ary za tsy haingo ny olona tsy tiako indrindra, io ny vadiko mahalala an'izany, dia ny olona tsy mahalala soa atao. Za rehefa miteny anareo hoe tanterahako aho, dia tsarao amin'ny asa efa nataoko aho, dia ianareo any ny hamaly azy. Misy ny olona miteny hoe Raholdina matikambo, ny olona miteny hoe Raholdina masiaka, za aloha masiaka e! Raha legioma dia sakay tsy lany dimilahy fa isika koa nitiavan'olona matetika. Raha ohatra aho ka vorona dia za ilay akoholahy mpiady fa za tsy mpataka, za tsy voabonesy. Ka zay no tiako ampitaina amintsika hoe andao ry zalahy, apetrao ny ampipo diso toerana, aza mijery izay arrondissement hafa any. Fa raha misy havantsika rehetra toa nifidy fa hanao défi tsika satria zay no tadiavin'ny sasany hoe raha vao zotsokiko aminareo aho tena ato amin'ny arena ary tapao ny lohako tsara olodinina tapao eto taranak'Andrianampoinimerina koa aho hein fa raha mivadiko ny deuxième liste madama tsy mila propagande aho fa mitanisa fotsiny izay hoe olona manetsina Efa nitasoa taminay ary tsy nadio ary zay ny karamanay rehetra dia fantatrareo a manontany ireo nomenay ny sairana toa ireo mianadahy ireo fotsiny ve zanako e na mbola hiteraka folo aho ireo fa misy lovana za tsy multi milliardaire ohatran'ny sasany fa ny atidohako milliard aroa nentiko hanavotana vahoaka tompoko lahy tompoko vavy ary izay no mampiavaka anay Jesosy mamonjy zay no mampiavaka anay zay tsy mba manao lolompo fa tadidio kosa anefa Misy alirana hoe mbola ilainao any izy indray andro any izy fa aza ilaozanao miofana. Aza atositosika ny ondry botry fa tsy aiza ianao kambana. Ka eto hiteny aminareo, za tsy manitinkena maso na amin'iza na amin'iza. Zay ny itiavan'olona ahy na zay ny tsy itiavan'olona ahy. Dia zay no mahatonga ny olona manontany tena hoe Raholdina ve ahoana? Za tsy mpisolelaka. Tiako aminareo zany. Ary zay matetika ananako olana amin'olona, za tsy mijery alina tara, za rehefa mijery fitaratra de ny haratsiko no jereko fa tsy hoe dokadokafana hoe bogosy elah, bogosy elah, nefa ny vadiko vao mahita ahy mangarika be, tsy zay fa rehefa miainga aho mahita zay ny cravate-ko za lehilahy jebojebo zay, vadiko styliste, izy daholo manao an'itony akanjoko tsara be itony, ny manao an'ireo rehetra rehetra ireo, izay no safidian'ny rehetra io, ka za zany miantso antsika rehetra hoe. Ny propagande be dia be no efa vitantsika teto, na lalana na inona na inona, be ny mpialona. Fa izaho dia tsoriko eto, ho entany Renady, filohana Rajoelina ny tohanana, ary tsy hivadika aminy aho, hanohana azy aho hatramin'ny mandritry ny dimy taona ahataperan'ny mandat, avy eo indray misy. I Andry Raveloko eto, enregistreo ny teo, filohana Rajoelina ny tohanana. Ary za tsy hamadika azy. Fa na iza n'iza kosa sao Rajoelina kely on s'en fout. Tsy rarako. Zay dia marina tompoko zay. Tsy misy baikobaiko anareo afa tsy finoana Rajoelina. Ka aza matahotra ianareo rehetra. Tsara fantatrareo anie ry zareo reto e. Fa tany 2019 izaho no lany vice président an'Antananarivo. Sao dia tsy fantatrareo. Ary ny filohana Rajoelina mihitsy no nanisy. Izaho no voalohany. I député Johnny ny faharoa, mbola elanelan maty be, Papa Solo tompokolahy mitaiza fa latsako aza, fahatelo, Elie Jacob plus ny kintana, ho fotsy vato vita azy. Nahoaka amin'ily Rojo izay. Telo andro aho sabotsy aho vice président, lahady aho vice président, alatsinainy aho vice président, tonga ny talata, eny amin'ny lalantsara ny marefo hoe aa soloina an'i Papa Solo hono ianao fa mila mitsokatra ny Vakinankaratra sy ny MMM sy katsaka tsaramaso. Rehefa izay ny fandaniana ny filohana Rajoelina, narary izany an! Tsoriko aminareo, ity politika ity nge mamparary fo indraindray e! Fa zao izay tsy mataty ny zotroko, ny ekeko tompoko. Lahy izay nivady nanao asa soa. Zany navita tolo-dalàna be indrindra, lalàna bokovitra, lalàna geometrique expert, karatany, izany samy miteny eo. Nanositra daholo ny olona rehetra rehetra hoe iza nanao sonia motion de censure, nihidy ohatran'iny, za miteny hoe misy minisitra tsy mamely aho dia nanao sonia aho. Fa rehefa nanapaka ny antoko hoe tsy any io satria tsy ny praiminisitra no tsy tiako fa minisitra vitsivitsy teo ary nahatsapa an'izany ny filoha, filoha nijoro Raholdina. Tsara fantatrareo zany fa zao vadiko tompokolahy lahatsy izy miaraka tamin'ny mpanohitra Andriamanitra moa mandahatra tonga le izy teo a tena de natao miala tsiny fa. Ratsy be ity teny ity dia tsy teneno fa tsy hoe tsy isam-patako io place io fa novidiana aho tao ary rehefa novidiana aho dia nisy nisy mpikambana tao amin'ny IRD tsy nifidy ahy fa ny mpanohitra dia tsy nifidy aho. Izay no tiako tenenina aminareo hoe mila antsika satria na ny ato misy be fialonana ny sasany eo mialona an-dRaholidinina manao an'izao fa zao voavandavidany tsika mpaky maty vao ela velona ka ny madama koa dia tsotra manampy ahy foana izy tompoko lahy tompo vavy manampy ahy foana io madama io tsy ny karama no tadiavana atao député fa rehefa teo an-tokantrano aho koa dia izy efa tanin'olona ao Dia izao, ka tonga ity ny fotoana, dia ny angatahako aminareo aho dia hoy ihany, asehontsika fa miray hina tsika boriborintany fahadimy, hiaraka mpanosy. Izay no angatahako.